Fiainana ankamantatra. Ireto avy ireo hanomehana ny tantara. Radona Santatra no mpampahery. Miriam Malalaniavo no Mama Rina. Fa Maranaivoarimanana no Tsiaro. Fitahiana Fehizoro no Tsiory. Fifaliha Valisoa no Dadabe. Fitiavana Ravakinena no Katy. Efa, efa akaiky ilay ora. Fa, fa ora inona anefa izany e? Aza manao an'izao ka! Tsy maintsy handeha aho, tsy maintsy hody, fa zao aho, endrey tsara ianao, tsy maintsy, tsy maintsy mandeha dadabe. Aza adino anaka a! Aza adino ny mivavaka. Zay fa ary miovà ianao amin'io toetra ratsy tady hanjaka aminao io. Mivavaha ianao. Miverena, miverena amin'Andriamanitra. Ivereno ny zavatra nitesana anao. Mialà amin'io ditra izay ataonao io. Dadabe a! Aza, aza miteniteny foana ianao ka! Zay anaka, zay fa ma, ma, mandra-pihaona. Dadabe! Dadabe! Ah, ah, dadabe oa! Dadabe! Maty ny dadabeako! Andriamanitra ô! Dadabe a! Dia lozanao sahady ve ary dadabe a! Tsy vitako ka! Tsy vitako e! Iza intsony no mba ray aman-dreniko? Iza intsony no mba azoko anteherana eto? Dadabe ô! Dadabe! Ie, dia za irery izany moa sisa ny ato. Dia tena nilaozanao marina izany ry dadabe. Izay aho vao tena kamboty. Kamboty aho e. Tsy manana n'iza n'iza hitarainana intsony. Nandao ahy avokoa ireo havako rehetrarehetra. Dadabe izay mba nianteherako dia lasa. Inona intsony ny amiko e? Izay aho vao tena very. Very aho ilay olona. Katy, Katy a! Tsiory. Tena resy ahy e. Aio ry Katy a, tsisy resy izany e. Mitraka fa lalam-piainana tsy maintsy izoran'ny zanak'olombelona rehetra izao. Lozan'i dadabe a. Eny e, fantatro anie izany ry Katy fa atao ahoana fa izay no lahatr'Andriamanitra e. Andao mipetraka etsy dia hangalako rano vetivety ianao fa Hitako tena reraka. Efa nitsoriko taminao marina fa tsy zanako izany iny. Tsy mila an'izay fanazavanao aho rangahy ty a! Ampia ahy izay ary aleo handeha. Rina, mba te hahita ny zanatsika anie aho e! Nanahoana izay izy any? Papa, oay! Manahoana? Ha? Io izany ilay zanakao? Ie, zanako izy. Ny tena marina moa, entiko izy dia somary manahirana ihany. Mioty a! Ndana aloha ianao miverina ary ka! Lasa ary aho e! Ary ohatran'ny nitovitovy tamin'ilay zaza very indray mandeha ery izany ko! Afaka tohizana amin'izay ny resaka. Zao e! Zao ny marina. Raha ny tena marina dia zanako ara-taratasy ihany izy. Fa ianao moa tamin'ireny sendoatra tsy haiko, tsy mba nihaino ny fanazavako akory. Hany ka niafara tamin'ny fisarahana mihitsy moa izy ity. Tsy te hihaino ny lainganao intsony aho ry Hery a! Aa! Tena tsy lainga mihitsy izany e! Ary ataoko ary hoe iza no tena be akinafinafina sy mistery ianao no tena tompony e! Zany ndray no lazainao fa manafina? Fa tsy hainao ny nanafina ny zanakao nandritra ny firy taona? Ah, ianao moa mafy loha ohatran'io dia tsy hitako e! Rehefa izay no tianao dia andao tsika ho any amin'ny manam-pahaizana manokana mahakasika ny famantarana hoe zanako izy sa tsy zanako. Tsy handany fotoana amin'izany aho. Ary izay fa veloma ianao. Eny ary ko. Dia lasa tokoa moa izy iny. Andriamanitra ô, fa inona ary no tena ahafahako hanaporofo an'iny vadiko iny hoe tsy zanako anie ity zaza tezaiko ity fa zanaky ny namako izay nindaosin'ny fahafatesana tampoka. Zaza kamboty ray, kamboty reny, tsy mba nanan-kianteherana mihitsy, na havana ary izy tsy mba nanana akory. Manahoana ianao? Hay mbola ianao ihany? Fa inona mihitsy no tadiavinao? Fa tena tsy tsory marina ve ianao e? Humm, tsy tsory izany ny anarako. Tsy Aro ny anarako fa tsy tsory izany. Tsy azoko mihitsy ianao ka. Ah, tsy Aro? Olona mitovy ary ve sa ahoana? Tsy kambana ianao? Humm, mianadahy ve ny zanak'i dadanay ka? Izany ve? Tena mitovy tsisy valaka amin'ilay namako mihitsy ianao. Izy indray tsiory ny fiantso azy. Izay no nahatonga ny niantso anao foana anie e! Izany ve? Humm, mba mitovy izany ko! Tsy aro aho fa tsy tsiory izany ka! Olona mitovy fotsiny angamba. Tena raha nisy sariny taty dia nasehoko anao. Tena hoe mitovy! Fa za indray aloha Katy ny anarako e! Zany e! Faly mahafantatra an'i Katy ary e! Humm! Zay koa vao haingana no tonga teto Antananarivo dia humm! Mbola tsy mahalala olona mihitsy aho. Sady vahiny tena hoe vahiny e! Vahiny na ny toerana ary mbola tena sahirana. Ka efa mba mahafantatra olona iray izany ianao ko! Za? Zay aloha dia marina e! Azo lazaina na dia Mbola tsy fantatro tsara aza. Fa afaka mifankafantatra koa? Dia ny marina ve ilay zanako? Ary marina daholo ve ireny voalazan'i Hery ireny? Aa! Sao dia te handrebareba ny saiko fotsiny rangahy izy fa ny efa ny hatramin'izay ihany no tena marina. Papa! Papa, fantatr'i papa angaha iny olona iny? Iny anie ry papa no nanatitra ahy tamin'izaho very e! An? Fa angaha fantatr'i ndry iny olona iny? Ie, iny hoa no nanoro lalana ahy tamin'izaho very e! Fa very ahoana e? Very taiza koa ianao? Tamin'ilay nandeha nankany amin'ny fiasana an'i papa iny an, dia nandeha nijery nounours kely aho dia niampita ny arabe dia very fa tsy hitako intsony ny lalana. Dia nitomany aho dia izy no nanatitra ahy avy eo. Zany? Dia efa mba nahalala nizotra ve zao ianao? Ie, sady tsara fanahy be izy. Humm! Dia andao amin'izay ary tsika handeha e! Oji, Mama a! Mama hoa! Fa inona ary ty mahalasa saina an'i Mama e? Hay ve ianao efa tonga ry Tsiory a! Variana fotsiny aho e! Variana ahoana koa ary? Efa ela ihany anie za ry Mama nijoro teto nandinika ny fihetsikao fa ohatran'ny hoe tsy tompon'ny tenanao izany ve ianao e? Fa maninona? Sa marary? Aa, tsy maninona aho mantsy anao. Mandinika an'ireto masombolintsika ireto fotsiny ny ahy. Mandainga kosa Mamy e. Hitako ary Mama fa ohatran'ny hoe mikipy indraindray, ohatran'ny hoe miasa saina be izany. Sy enao koa ty tena mahita ho lazaina tsy. Fa nanao ahoana aloha ny fianaranao anaka? Raha ny fianarana indray aloha ry mama a, dia milamina tsara iny. Fa za hoa manana resaka kely saika ho atao aminao izay e. Resaka? Resaka inona ry Tsiory? Mba efa lehibe ihany aho ry mama sady Efa ela ihany izay niainako tao anatin'ny fahajambana izay angamba raha izay no azo ilazana azy e. Mba te hahafantatra ny momba ahy rehetra amin'izay aho raha mba mety. Ah, momba anao rehetra ahoana? Fa mama ve mody fanina e? Mba tiako ho fantatra hoe iza ny raiko fa tsisy an'izany hoe zaza teraka izany nefa tsy manana ray aman-dreny fa ny reniny fotsiny. Fa inona anefa no mampiakanakana an'i Mamy eo e? Mba teneno moa izay tena marina e! Any re ny rainao anako. Aiza izy ry Mama? Za nefa tena te hahita azy mihitsy e! Aa, mety mbola hifankahita ihany nareo any aoriana any fa ajanony ihany aloha izany resaka izany ka! Fa mandra-pahoviana anefa ry mama no hanefinanao ny marina amiko a! Za anie hoa ry mama efa mba lehibe e! Efa tsy tokony hanafinanao ny momba ahy rehetra amin'izay aho. Misy fotoana ny zavatra rehetra ry Tsiory a! Ary aleo aloha tsy androany mihitsy. Eny ary e! Manaiky aloha aho ny amin'ny androany fa ny aorianan'izao kosa manantena aho fa tsy ho sokirina be ohatr'izao intsony mama a! Eny re ry Tsiory ô! Ary andeha amin'izay ianao misolo akanjo sy matsaka? Eny re ry mama a! Aleo mihitsy aho andeha hanao raharaha amin'izay aloha. Humm, tena mino mihitsy aho rangahy fa kambana iny Tsiory iny a! Iny Tsiaro iny izany no kambana aminy. Mety hoe nafenin'ny reniny aminy? Na samy hafa an'zareo fotsiny i Tsiory tsotsotra tsy dia manahoana firy fa iny lehilahy iny kosa tena hoe lebany e! Mila miketrika kely ndry ry Katy a! Sao dia mba ndry ihany no lasa mpanjaka vavin'ny lapa? Aleo rangahy fa hitantsika eo ihany ny hevitra a! Tsy maintsy vadina mpanankarena ihany ny tena. Ary aleo aloha hanao raharaha fa dia mandrevorevy re ireto. Hono ary Katy eh! Katy hoa! Mody tsy maheno ve sa. Ahoana ny anao e? Mba neritreretinao ihany ve le zavatra noteneniko anao tamin'iny sa de tsy niraharahiana mihitsy? Zavatra inona anefa izany e? Ka le fitoriam-pitiavana nataoko anao iny e! Sa ve de rano natondraka tamin'ny ganagana fotsiny iny? Ah! Hay ve e! Fotokininina moron-kady e! Sady tsy mila no tsy mitady. Andray kosa ry Katy, dia tena zany mihitsy ve? Ka zany no marina e! Ary eo ianao andeha hianako. Katy a! Mba aza atao an'izany moa ahy e! Za anie tena tia anao e! Fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e! Tsy tia anao aho, sady izao koa efa miaraka amin'olon-kafa aho. Aa! Olon-kafa ahoana? Dia iza izany? Ahoanao inona anefa na iza izany na iza izany e! Tsisy idiranao izany, fiainanao atao tsara. Tena marina ve izany ry Katy a? Fa dia nahoana loatra kosa e? Mahereza ry Tsiory a! Tsy izaho ilay anjaranao e! Sady tsy olona ohatranao izao koa rangaha! Eny ary e! Tsy afaka nanery anao aho. Manana ny safidinao ianao, nefa tsarovy fa tia anao foana aho e! Kanefa anao ny safidy. Zay fa veloma ry Katy e! Mirary soa anao. Papa, misy resaka kely tiako atao amin'i papa. Hoe ahoana izay ry Tsiaro a? Hono hoa ry papa, za ihany ve ny zanakao lahy? Tsy azoko. Fa inona mahatonga an'izany fanontaniana izany? Ka valio aloha fanontaniako e! Manana rahalahy ve za sa manana kambana? Euh, tena tsy azoko izany fanontaniana izany an! Fa misy zavatra fantatr'ity zanako ity ara ve? Sa misy ahoana? Fa maninona angaha zany tsy valian'i papa e? Aa Tsy izany hoa fa somary nisy zavatra nampiasa ny saiko e. Fa inona hoa aloha ny antony mahatonga an'i se manontany an'izany e? Ka tsy izany hoa ry papa fa nisy vehivavy mifanena anah tary an! Dia lazainy fa zany tsy io zany foana dia ohatran'ny gaga ihany aho ko! Zao ary Tsiaro a! Efa hitako hoe lehibe tokoa se ka rariny ngamba raha ampahafantarina an'se ny marina rehetra. Fa marina inona ry papa? Zao e, kambana se. An? Kambana hoe e? Ieny hoa, izay mihitsy. Tsy izany mantsy fa mety hoe maro ny mbola zavatra miafina amin'i se. Ilay izy koa moa taminareo mbola tsy vory saina dia nisaraka izay sy ny renin'i se. Dia nisafidy izahay ny hitazona ray aby. Raha azoko tsara zany ry papa dia manana kambana amiko ah fa tsy nampahafantarinareo ahy hatramin'izay e! Zay e, zay ny marina. Dia zay nahatonga an'ilay fanontanian'izany olona izany hoe tsy ory satria zay ny anarany. Hay ve ry papa e! Hitako anie ny nanizingizina mafy mihitsy iny vehivavy iny hoe tsy ory aho e! Dia inona no nahatonga anareo nisaraka izany ka? Eny e, lava be izany ry sera ho tantaraina an'i se fa aleo angamba fintimpitiniko ihany. Rina no anaran'ny renin'i se a, ary kambana amin'ny rahalahy nareo. Araka ny lazako teo an, tsy aro ny ray an, ary tsy ory ny ray. Dia izao no antony e, nisy disadisa teo amiko sy ny renin'i Se an, ary raha tsorina dia mahakasika an'i Mioty ilay izy. Fa naninona i Mioty? Ny tena marina dia ny hasarotam-piaron'ny renin'i Se no nampisaraka anay, satria Mioty an, dia zanaky ny namako. ary maty teo am-piterahana izy. Dia tsy afaka ny hanary azy aho. Dia iza izany ny rain'ilay zaza ka? Raha tsorina dia lehilahy tsy vanona izany e! Ary nanary ny vady aman-janany. Revon'ny ditran'ny tany izy ary niafarany. maty tany. Koa tsisy nantenaina intsony mioty kely afa-tsy za sisa no afaka natao solom-pianakaviany sy rainy. Zany ve ry papa? Hay ve nisy an'izany tantara izany e? Dia tsy mba niezaka nanazava mihitsy ve papa? Fa tena hoe fisarahana ve ny vahaolana? Niezaka nanazava ihany aho fa ny renin'i se olona be loha sy be saina e! Izay angamba no azoko hamintinana azy. Ary tsy nety natoky ahy mihitsy. Dia resaka hasarotam-piaro nge izany no nampisaraka anareo e! Eny e, efa izay ny marina moa dia tsy hitako intsony izay ambara fa izay ny toetrany e! Na izany aza, eny e, tiako izy. Izay e, izay angamba no ela izay no lava fa efa voalazako amin'i se daholo ny momba ny renin'i se sy ny kambana amin'i se. Misaotra papa tsy nanafina ny marina tamiko a! Hay ve ka mbola manana reny aho e! Hay koa ve manana kambana tia za e! Misaotra papa a! Fa zao, mino sy manantena aho papa fa mbola hihaona izay a! Sa ahoana papa? Apetraka amin'ny Tompo izany ry anaka a! Oay! Tsy ary moa! Ary tsika sy ianao koa mifanena foana! Manahoana ianao? Oay! I Katy moa? Manahoana ianao? Dia ahoana, inona ny vaovao? Hay, faly be aloha nahita anao indray androany e! Za koa faly mahita anao. Izany ve? Humm, dia ahoana ary e? Ary mba sambany indray ndry androany tsy maika a! Humm, tsy dia misimisy atao kely ao an-trano ao dia mivoaboaka kely e! Tsara kosa izany ko! Afaka ary ve Katy raha mba hiaraka handehandeha kely androany e? Mba hivoaboaka kely ohatrohatr'izany e? Ie, afaka ako! Misy ohatr'izany indray ve? Andeha ho aiza izany? Izay tian'i Katy ka! Mino aho fa ianao mahita toerana tsara tokony handehanana? Andao ary ho any amin'ny parc e! Sa tsy tianao ny any? Hum! Rehefa tianao dia tiako ka! Ndao ary ko! Fanararaotana akia izao ry Katy a! Izao no tena fotoanany. Alaina moramora aloha ny fony dia raikitra e! Katy, za ange niteny anao hoe andao e! Toa variana mitsikitsiky fotsiny ianao. Ndao ary e! Dry, ary iza ary ity olona miaraka amin'i Katy ity e? Dia tena io ve izany ilay bandy miaraka aminy? Eh, mba hoe namaivana sorisorin-tsaina ny nandehanana taty nefa indrisy fa vao mainka niampy indray ny alahelo e. Fa dia nahoana loatra ary ny fiainako no toy izao foana e? Tsy mba misy masoandro mihiratra mihitsy ve? Dia hody amin'alahelo indray izany? Andriamanitra ô, ampio aho. Tsy haiko izay hatao fa matoky ny fitantananao ny fiainako aho e. Ary hitako rangahy ny hevitra, aleo fa ho arahako zareo rehefa mandeha mody avy eo. Tsy maintsy hanatonako io lehilahy io hamantarako hoe iza izy ary inona ny fifandraisany. Reny iny fa lasa. Tena nahafinaritra be ny androany. Mino aho fa mbola misy kosa ny manaraka e! Za koa aloha afa-po e! Sady toerana mbola tsy nalehako mihitsy. Ianao koa sariaka be dia mahatamana be ny miaraka aminao. Eny ary e! Misaraka eo tsika izany. Ny lalana no misaraka fa ny fo mbola hifanaraka. Ianao koa mahita lazaina a! Lasa poeta tampoka teo. Zay fa velomy tsy ara. Eny ary e! Velomy Katy. Ah! Efa kely sisa akia ry Katy a! Dia ho azon-dry amin'izay ny fony. Azon-dry ambogadiny amin'izay e! Aleo amin'izay hody fa tsy. Reny fa nisaraka. Soa ihany fa tsy mifanaraka. Ary aleo ilay bandy no ateriko aloha ary. Amin'ny mahavita ny tohiny. Hum. Ie. Oay! Fa toa ohatran'ny mitovy be amiko ity lehilahy ity. Aleo mihitsy hoe kosehako ny masoko fa sao dia manofy aho raha izany. Fa. Oay! Tena izy ve sa. Azafady nga, ianao ve ilay Tsiory? Fa ahoana no nahafantaranao ny anarako? Fa iza marina ianao e? Ok aloha e! Fa tena ianao izany ilay Tsiory e? Eny e, Tsiory ny anarako, Tsiory ny fiantso ahy. Fa tsy azoko hoe tamin'ny fomba ahoana no nahafantaranao ahy? Dia inona koa ny fifandraisanareo sy Katy? Tena ity izany ilay Tsiory nolazain'i Dada? Dia ity koa izany ilay Tsiory nolazain'i Katy raha azoko tsara anie e! Fa ahoana e? Iza marina ianao? Dia hazavao amiko fa tsy misy zavatra azoko mihitsy. Ah, zao ary e. Tsy aro se ny anarako a. Kambana amin'i se za. An? Kambana amiko? Hay ve misy an'izany e? Hitako aho ohatran'ny hoe mahita ny tarehako izany mijery an'i se teo. Zay marina ry se a. Hitako ihany marina ny rahalahiko. Tena faly aho ry se ry Tsiory a. Tena misaotra ny Tompo fa tafihaona ihany tsika. Efa miha mazavazava ratsy amiko ihany aloha izao ny tantara e. Fa izany hoe raha azoko tsara izany dia ny dadan'i Se koa no dadako. Ary mama no maman'i Se. Fa izao ry Se a, aleo izao no ataontsika e. Andao hiaraka ho any an-trano aloha dia any hita eo izay fanazavan'i mama amin'izao tranga miseho izao. Izay no hitako hoe hevitra tsara indrindra avy aty amiko aloha fa tsy haiko raha mazoto se na ahoana. Aiza indray ry Tsiory nahita ohatr'izany a! Ny fifaliako nahita an'i Se aza efa tena tsy omby tratra mainka fa hoe entin'i Se any amin'i Mama za. An! Androany aho izany vao hahita an'izany mamako izany e! Aa! Tsy hangataka andro intsony aho ry se a! Aleo izao dia izao. Mety izany se a! Ary andao haingana ary e! Efa dodona te hahafantatra ny marina mihitsy aho io. Mama! Mama! Aiza ianao teo? Dry, f'inona no mampitabataba anao eo ry Tsiory? Mama, tsy za rery ny ato. Avia ianao mivoaha aty mihitsy dia mahita anay ato. Fa misy inona e? Zao ry mama a! Androany angamba ilay fotoana voatendry hahafantarako ny momba ahy rehetra. Mino aho fa tsy handainga intsony ianao amin'ity indray mitoraka ity a! Ary hitsotra ny marina amin'izay. Fa marina inona foana ary izany? Ka ny momba ahy ry mama a! Ny raiko, ny iray tam-po amiko, ny fiainako rehetra mihitsy e! Mila mahafantatra ny momba ahy androany ry mama. F'inona anefa no manosika anao hamantatra an'izany e? Aza mandà intsony ianao. Ka zao ry mama a! Iza no zokiny aminay mirahalahy? I Tsiaro sa za? Aa! I Tsiaro? F'iza no nilazanao an'izany? Tsy lazan'olona intsony ry mama a! Ny masoko no nahita. Za mihitsy no nifampiresaka taminy ary hiresaka aminao izay mirahalahy androany. Ao ry se ry Tsiaro mandrosoa a! Izy no mamantsika. Aa! Tsiaro? Ny zanako ve? Tena i Tsiaro ve ianao e? Mama! Ianao ve ny reniko? Faly be aho. Hitako ihany ny mamako. Tena tsy hitako izay lazaina. Tsy hitako izay ambara aminareo mirahalahy e. Aoka izay ny sery Tsiaro a. Efa sambatra isika izao fa sady nahita an'i mama no efa nahita an'i dada. Fa za kosa vao mama ihany aloha no hitako hatreto. Mbola tsy nahita an'i dada aho. Efa nahazo tombony se. Aoka re izay ry izy mianaka. Tsy fotoanan'ny fanomezan-tsiny intsony izao fa angamba fotoana tokony hipoiran'ny marina rehetra. Araka ny tantarain'i Papa anah dia noho i Mioty no antony nampisaraka anareo. Noho i Mioty no nampisaraka anareo. Tsy haiko hoe tsy nahay nifampihaino ve nareo tamin'izany fa samy nanana ny heviny? Na mety hoe nandray an-tendrony koa ngamba ny ankilany? Fa efa nanazava Papa fa zanaky ny namany Mioty. Ary zaza kamboty tanteraka izy satria indrisy fa maty teo am-piterahana azy ny reniny. Ary ny rainy kosa izay nandositra adidy dia efa nialoha lalana antsika ihany koa. Ah, tena marina daholo ve izany anaka? Izany no marina ry mama. Izany ve? Menatra ny rainareo aho rankizy a! Tena menatra azy aho. Tsy mba nihaino ny fanazavany akory aho fa nitsaratsara be fahatany sy nihinanam-bolony fotsiny. Avy hatrany dia nitady antony nisarahanay tamin'izany fotoana izany fa tsy mba nihaino sy nanaiky ny tena fahamarinana akory. Fa zao ry izy mianaka, raha mba sitrak'i se ry Tsiaro dia mba ho eto any amin'izany raiko izany aho. Mba te hahita azy aho mantsy. Tsy maninona ry se ry Tsiora. Efa ela ihany koa ny niandrasako an'izany fotoana izany. Andao ary e! Dia ianao koa ry mama, mbola tia anao anie papa e! Mbola miandry anao izy. Ah, ndao ary re anako ô! Ao mandroso ry izy mianaka a! Aza mihafahafa e! Ataovy toy ny any aminareo ihany ny aty. Sady tranonareo ihany koa nge ny ato e! Mandroso e! Mandroso dia mipetrapetraha. Izao ny aty aminay. Ary aleo antsoiko mihitsy aloha papa. Papa! Papa! Ahoana ry Tsiaro? Avia aty mihitsy aloha papa fa misy vahiny tsika. Hay! Fa iza re izany vahiny izany e? Ireo efa miandry ireo zareo ry papa a! Oa ray oa! Fa iza ireo ry Tsiory? Manahoana ianao? Ry inona marina? I Hery, tena mifona re ry Hery a! Marina e! Tena tsy nety ny nataoko. Fa ianao ve izany ny dadako? Ianao izany no tsy ory e? Eny ry dada. Hitako ihany ianao fa ela ny ela. Fotoana maro no nandriako ny hahita sy hahafantatra izany raiko izany fa tanteraka ihany izy ity ny farany. Ary aiza hoa le mioty e? Mioty ô, mioty ah! Avia ianao aloha aty. Ahoana izay ry papa? Hay ve misy vahiny tsika e? Manahoana Mioty? Oay! Fa ahoana? Toa misy tsiaro anankiroa. Ary mba arabaoka iny vahiny fa iny ity tsy mahalala fomba ity a! Manahoana tompoko? Ary toa tsiaro anankiroa ny ato amintsika ry papa? Tsy tsiaro anankiroa izany ireo ry anaka fa izy no tsy ory a! Oay e! Mitovy be zareo! Tena ambo-po diso toerana ity ny ahy. Tsy nety e! Soa ihany fa toko tapaka vilany mitongilana izay tsy mety arenina e! Tanteraka ihany ny fifaliako ny farany. Miaina ao anatina fianakaviana feno fa tsy kamboty velona indray intsony eo anilan'i dada sy mama. Misaotra Andriamanitra ô, noho ny fitantananao no anton'izao zavatra rehetra izao. Hono ary se ry Tsiaro, fa mba inona ho'a ny fifandraisanareo sy Katy e? Raha izay sy Katy aloha dia mpinamana fotsiny hatreto e! Fa tsy afeniko amin'se fa latsa-pitiavana aminy aho. Ahay e! Zay vao fantatro ny antony nandavan'ny fitiavako izany. Satria anisan'ny efa mba nitory fitiavana taminy koa ary se a! Kanefa fandavana avy hatrany moa no nasetrin'izany. Eny e, toa ala mihitsy ary aho. Efa niainako taminy daholo izany fanambaniana, fanaratsiana. Tsy misy dikany eo anatrehan'i Katy ary se a! An! Katy ve no nahavita an'izany toetra izany? Tena tsy nampoiziko ry se a! Tsy mampino ahy izany a! Eny e, mety tsy hino se fa aleo fa ho porofointsika izany. Sady iny hitako manangasanga any lavidavitra any iny izy. Fa zao an, ndana aloha se mody mijoro etsy amin'itsy mpivarotra itsy an, ohatran'ny hoe mividy. Dia eo akaikin'ny se eo izay ny resaka. Dia henoy tsara ny resaka ifanaovanay. Eny ary ry se ry Tsiory a! Katy, elaela anie ianao izany e! Fa inona foana ny anao e? F'angaha raha mbola tezitra amiko foana Katy e? Manahoana aloha e? Salama. Sa marary ny fahitanao ahy? Humm, ohatry ny lavitry ny aretina mihitsy arako. Fa andeha ho aiza aloha Katy e? Andeha hihaona amin'ilay olon-tiako aho e! Humm, olon-tianao? Fa ianao angaha marenina? Tsy marenina aho fa ohatran'ny hafahafa kely amin'ny sofiko fotsiny ny maheno hoe manana olon-tiana ianao. He, eritreretinao tsy mba tokony hanana an'izany nga ny tenako? Tsy hoe izany ka. Raha ny fahafantarako ny toetranao mantsy dia. Ka Ka tsy enao mihitsy e! Tsy ho enao mihitsy! Enao izay ohatran'izao sady mahantra velona. Jereo ny fitafinao e! Efa nahita tsara lavitra noho enao aho e! Zany sady beau gosse no be saosy e! Sady tavy ny volony. Katy a! Tsy ny endrika ivelany anie no tena hitsarana ny olona iray fa ny fitiavana ao anatiny e! Sao lahy dia sodoka amin'ny fomba fitafiny sy ny sy ny seho ivelany fotsiny ianao. Tsy ianao mihitsy ny hampianatra ahy amin'izay tokony hataoko. Aza taitra fa tsy ho ela ianao dia hahita anay eny amin'ny devant en quatre quatre. Hay ve tena izany mihitsy ny toe-tsainao ry Katy e! Tsy nampoiziko hoe tovovavy toa anao nefa mahavita manambanimbany olona toy izany. Raha ny endrika amam-bika dia anananao fa ny toe-tsaina kosa humm aleo tsy tohizako ka. Tsisy idiranao aho zany. Fiainako izany dia za misahirana. Hay ve izany ny toetranao ry Katy e! Tena tsy napoiziko ka. Tsiory aa! Tsy tsy le araka ny eritreretinao mihitsy ka! Aa e! Masoko izao no nahita ary ny sofiko nandre fa tsy notantarain'ny olona ampy ahy izay. Aa! Tsy tsiaro a! Tsy izany hoa! Za anie tena tia anao e! Tsisy hoe e! Ambay ianao e! Tsy mila anao aho. Ento any ny fitiavanao fa tsisy ilako azy akory. Vehivavy ratsy taiza. Tsiaro, Tsiory e! Very aho. Mahereza Tsiory ka ty a! Miovà amin'izay e! Ary andao andeha ry Tsiory a! Tsiory, Tsiaro, ok aloha. Tsiory, Tsiaro. Mba ianao andehananay e! Narahinao teo ary? Ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Fiainana ankamantatra. Radona Santatra no mpampahery. Miriam Malalaniava no mamarina. Fa Maranaivoarimanana no tsiaro. Fitahiana Fehizoro no tsiory. Fifari Valisoa no dadabe. Fitiavana Ravakinena no Katy.